Besoin d'infos ? Antsiva Radio. Ny Prime Minister Mali andray ndraikitra ny fitondram-panjakana manoloana ny fanakorontanana ary any any mba tondrazaka kosa momba ny raharaha namonina ilay zandary dia monina ao amin'ireo valan-javaboary arovana ireo mponina zany hoe finenana tsy ara-dalàna ka izany no antony anesorana azy ao amin'io tanàna antsoina hoe appareil bolana any amin'ny kommune ny besaka io. Ny lafim-baovao hafa ihany koa dia ny lalana amin'ny mampitohy any Antsiranana dia potika tanteraka ka mahatonga ny fiakaran'ny fitenetana any an-toerana. Miaraba tompoko lahy sy tompoko vavy no manasa-panajana anaraka ny vaovao maraina ny radio Antsiva anio alarobia fa 27 ny volana janoary taona 2020 sy 2020 ny raharaha mitranga tao amin'ny oniversite nantsiranana dia 70 no isan'ireo niakatra teo anivon'ny fampanoavana tao amin'ny tribunaly ambaratonga voalohany tao Antsiranana momba ny raharaha izay nitranga tao amin'ny oniversite nantsiranana ka ny 5 tamin'izy ireo zany izay no vaovao farany no nampidirina mponja vonjimaika. Ny antony hiampangana azy dia ny fanakorontanana tao amin'ny oniversite, ny fanampotehana ny fananan'ny oniversite, ny fampiasana herisetra nandritra ny aliny alatsinainy teo ifo ny talata izao ka natonga ny savoritaka zany na laintsoina hoe sakoroka ny fandonan'ny mpianatra sy ny mpitandron'ny filaminana. Taorinany ireny zava-nitranga herinandro vita izay no lasa tamin'ny namakin'ireo mpianatra ny biraon'ny filohan'ny oniversite, miampy ihany koa ny famakin'ny mpianatra ny biraon'ny dafana ny talemsa na ny arabola nanakorontanana nentana sy ny nangalarana ireo ordinatera sy ny sisa ary koa ny nibatan'ireo mpianatra ny coffre-fort saingy tsy voavahan'izy ireo dia tao amin'ny oniversite tao an-trano zany ny mpitandro ny filaminana amin'ny emo any an-toerana dia nanao ny fanaraha-masony toe-javamisy ny alina ny trotra ny mpianatra ny alin'ny alatsinainy fo ny talata dia raikitra ny fifanjevoana izay zany no zavanisy tany an-toerana. Fa toy ny vaovao any Antsiranana ihany miakatra ny fitenetana tapitananana Antsiranana sy ireo toerana manodidina ireo tanàna lehibe manodidina izany satria ratsy ny lalana ny fiara vaventy tsy tonga any intsony, miakatra ny rando tamin'ny rivotoza ireny ka hatamin'izao dia mitohy ny roa orana amin'ny any an-toerana ka betsaka ny lalana amin'ny lalam-pirenena fa enina miala avy any am-panja hatrany Antsohimitsy no tsy azon'ny fiara aleha intsony. Noho izany dia tsy tonga any an-toerana ireo PPN antony mahatonga ny fiakaran'ny fitenetana izany. Ny kapoakan'ny vary hatrany amin'ny arivo ariary amin'izao fotoana izao, ny ray aman-dreny any an-toerana Andriamatoa Rasolofo Rene no mitondra ny vaovao amin'ny alalan'ny antso telefona. Tsy azo enteherana ny roplanina satria 2 million d'ariary no mandeha avy aty de koa mandeha Antananarivo, dikan'izay ny kirana sy ny sinoa sy ny vazaha ihany ny afaka mividy an'izany. Ny faharoa ny lalana, ny lalana dia potika tanteraka ary fantatra fa nany kamion maventy ara zay mpitatitra ny entina mandeha timena varatra ao anatin'izany reo filana rehetrehetra andavanandro a de vitsy no mbola fay mivarina amin'io satria manomboka eo a antsoiny makatia varatra zany indrindra be fotaka fa indrindraindrindra avy eo ambaza ny makatia de tena potika tanteraka ny lalana ary azo everina fa mijaly tanteraka mpanao fitaterana mijaly. Ny mpanao fitaterana gaga ihany koa na ihanao an'le hoe tsy azo hoentina bisikileta tsy azo hoentina friperie fa na zany bisikileta sy friperie zany le vahoaka madinika tena tsy ampikarama mihitsy ny tena velona am'izany de mbola potehana ndray koa satria hoe am'izay zany mahazo olaka mba ny sasany. Ny fiakarany vidy mpianany eto aroko soentana fa voasoratra mazava tsara ao anaty lalampanorenana le hoe tsy maintsy ataony péréquation zany hoe ampitoviana ny faran'ny herinaratra sy ny rano manerana any Madagasikara atramin'izao a de tsisy tita tokontany zany resaka zany ary tena mijaly amin'ny faran'ny herinaratra sy ny rano. Ny rano moa de potsy tanteraka any amin'ny oniversite ny maka rano ny vahoaka ty Antsiranana
any mzevu mangatu vu. But what a nice sad in Gavatayena Kuntenequa, if I hear Tona Mayer so. Yeah, then Remba and me Sasakalan by Miss Mandi Kil, a very tapak. Fatatuato and Sasakala Ratis, Manda Paranyan. If I hear Nandu Mayers, what is run, tis run, tis run, tis run. Say Nivovo and Antranana for Nivuru Mali, Ni Pkampana Aunat, Ni OMC National, Nani Organ Mix de Conception National, Notaria, Ni Prime Minister, Ni Pkampana Wamnu, Di Ariwa Minister, Pkampana Ni Gouvernement, Miantextam Ni Fanti Paliman, Miampi, Ni Lipin, Ni Tafka, Ni Commande, Ni Zandarmerie Pyrénine, Arcua, Ni Tale General, Ni Police Pyrénine, ni topanadekiti ni fitaran manluna ni tuetzavamisi ankiitini anu antumzai nanupuka ni maraina ar ni takariva vonfara na izani fivrina izani taurina mzai dia nilaza ni premnista leben ni OMC nat fa tsi azokena ni fanakurtana na sini fanovana politika maluto anuzunguzuna na ni fiandiana pirenena taurindan zay afivrina izay manana zo iaina ao anatin'ny fitoniana sy ny filaminana ny vahoaka malagasy satria mbola misy fiatraikany amin'ny fiainam-bahoaka ny fisian'ny aretina coronavirus teto amin'ny firenena hoiatrany prime minister lehiben'ny OMC nat fa tokony izy kosa nefa na izana iza ny fifampitiniana amin'ny famahana ny olana ara-tsosialy ho an'ny eto amintsika ny amin'ny resaka fahasalamana mba andravonana ndreo disadisa misy amin'ny hoe fikasana itokona any amin'ny resaka fanabiazana amin'ny fampianarana ihany koa sy ny any amin'ny tontolo hafa toy izao ny fanazavan'ny prime ministre tsy Christian fa ny andinin-gesa beto anatin'izany ny adina ataontsika makasika ny coronavirus mbola misy fiantraikany zany a eo anivon'ny fiainany vahoaka tsirairay ary manana aditsy andraikitra ny tompona andraikitra rehetrarehetra andinin'ny anatin'izany koa ny mpanao politika ni mba anajantsika ny zon ny voka malagasy mba hiena ao anatin'ny fitoniana sy filaminana anjaran'ny emo national no mamerimberina fa anjaran'ny direkitry ny emo national ny zany hoe setra ny fampidinina farantampona amin'ny finaminana na anatin'ny firenentsika mba hisiny izay fitoniana sy filaminana zany ny setra ny lalao politika maloto zay hitatsika amin'ny andalalan'ny fiantsiana fandrindra indrindra rasanatry ny vava aladiny lela mitetika anozongozona ny fiandranam-pirenenatsika anozongozona ihany koa ny filaminana mba hisiny korontana maro isan-karazany dia tsekeny moa nasionaly zany no mafisy ny prime minister ihany koa fa tsy mbola tokony isy ny fampiakarana ny vidin'ny herinaratra sy ny rano amin'izao fotoan'izao mila petraka mazava ny fanitsiana tiany ny jirama atao mba ho fantatry ny mpanjifa izany fanazavany tsy tokony isy fiakarana ny vidin'ny rano sy ny jiro tokony areno anaty fotoana foy ny tsy mety rehetrarehetra makasika ny renyzavatra reny tokony ho ampitaina mazava tsara amin'ny olona visy serasera mazava ny tokony fanitsiana rehetrarehetra makasika an'izay zavatra tsy mety tokony ao ambary ny kalitao ny servisy eo anivon'ny jirama anatin'izany keo ny fijerena reny olana madinidinika makasika ny fatapahany jiro na fatapahany rano tsy fampiany rano tsapany emo national fa mametraka ezaka antsika amin'izao fotoana zao ao amin'ny fanamboarana station faro ao Mandroseza sy ireo station satellite anakivalo manerana Antananarivo hita ihany koa ny resiny emo national zay fanazavana nenti ny tombonandraikitra teo anivon'ny ministeran'ny sarany rano sy ny jirama makasika ny hoe ezaka anafaritra rehetrarehetra anjaran'ny jirama ihany koa no mijeriny ao anatiny amin'izay mety endrika fanakorontanana misy ao anatiny fandrazavan'ny prime ministre lehiben'ny OMC national fandraisam-peony ajatiana randremisaina fa ny raharah tany ampatondrazaka tamin'ny famononan'ilay zandary dia nanazava ny sekretera mpanjakana miadidiny zandarmaria pirenena omaly arive fa no ireo mponina ireo zay manao fanorenana tsy ara-dalàna mipetraka ao anatina valanjavaboary arovana na manodidina an'izany toerana izany no antony anaovana ny fanesorana azy ireo satria mitarika loza
hoan'ny manodidina sy fanapotehana ny tontolo iainana. Raha tsaivina dia nisy zandary roa no nalefa mitahiraka analan'ireo mpitrandraka ala sy mpitrandraka azo tsy ara-dalàna amin'izany toerana izany dia niaran'ny famonoana tampoka izy ireo satria tratran'ny ben'olo vitsy rehefa nanao rotobe ireo azazamena ka nanapaka tampoka tamin'ny antsilavana ny kopokopo ny lohan'ilay zandary na tonga ny fahafatesana izany. Toy izao arahantsika izao ny fanazavan'ny sekretera-panjakana mihodidina ny zandarimarem-pirenena ny general Ravalomanana Risara. Fa tenenina aminareo zany a, ny zavatra misy aloha dia misy ny fanombana tontolo iainana ao amin'ilay toeropa ataona vondron'olona. Dia vondron'olona io a raha manao fanadidiana ireo dia vondron'olona zany a mpiavy any amin'ilay toerana. Ny dikan'ilay hoe mpiavy zany a dia mbola ho amarinina zany hoe tena tompon'ilay tanàna marina very zareo tompon'ilay tany marina reo fa ny zava-misy a mipetraka teo amin'ilay toerana izy a dia nanimba ala. Dia raha ho avy ny fotoana hoe tsy ara-dalàna ilay ipetrahany eo a, tsy mety amin'ny ministère ny environnement ilay ipetrahany eo a, dia misy dia misy zany a lalana andehanana mankany. Fa diso daholo reny resahana reny hoe andeha hitrandraka ao ny fanjakana fa misy arena kibon'ny tany ao. Raha misy arena kibon'ny tany tsy tsy efa elabe izy ve nitrandraka tao? Tsy misy alanan'lay olona sorona zany fa lay olona nge ty via tsy ao anatin'lay ala fa ity akaikin'lay ala izy no mipetraka e. Fa lay olona mahita zavatra taritina foana fa zay no anton'lay izy. Le tianatiana heviana zany a de lay olona zany tonga ao a de nanimba tontolo iainana. De itsika ve raha ao anatiny hoe zavatra faran'izay tsotra ve de itsika ve efa manimba tontolo iainana lelona de avy aloha hipetraka ho ihany lay olona raha ohatra ka tsy ara-dalàna ho a satria mbola any ny fantena hoe ara-dalàna sa tsy ara-dalàna, tompon'ny tany visy sa tsy tompon'ny tany, mipetraka fotsiny amin'lay tany toa de manao bodingerina mipetraka ao izy ve sa ahoana? De arakarak'izay no hijerevana an'lay izy rehefa avy eo. Raha tompon'ny tany ara-dalàna moa izy manana titre ara-dalàna avela ministère ny environnement mipetraka ao izy a, zay tsy zay manisy olona zany mihitsy a. Tsy izay mihitsy fa izao fa le fandraisana an'le tenitenenina zany a no diso. Valambin'ny folo nisan'ireo voasambotra. Mbola karohina kosa ilay tena ny kapa mivantana ny lohan'ilay zandary tamin'ny alalan'ny kopokopo dia manao ny fikaroana ankehitriny tsara ny mitolobatana avy hatrany ho ny sekretera-panjakana mihodidy ny zandarimarem-pirenena satria manana zo raha mandositra ny olona fa voatazona dia manana zo ampiasa ny fitaovam-piadiana eo ampelatanany ny mpitandro ny filaminana. Ny mombamomba n'ireo voasambotra arahantsika toy izao. Ny vaovao farany azo aloha dia 800 zany a no atao famotorana. Ao anatin'ireo 800 ireo a misy lay hitanareo amin'ny sary nge tonga de tazany hoe ry olo ry nanatsika teo a ry olo ry zao. Fa le tena nikapoka zany aloha mbola hitadiavana fa ny dadany reny a ny rainy reny a no efa voatazona ao zany atao ankety ao izy eo mbola ao solama tsara izy tsisy olana zany. Dia ao anatin'le olona koa zany ankoatran'izay nandray anjara tamin'ny fikapohana de ao anatiny ko a le olona nanao fanentanana atao hoe incitation à la haine ny fiteny azy amin'ny teny frantsay tamin'ny Facebook. Ny zavatra mampalahelo fotsiny a za mino fa mba handray andraikitra angamba ny tompony andraikitra ao amin'izany a mpampianatra framma le vehivavy mitarika n'io zavatra teneninao io. Mpampianatra framma izy a zany de mpanabe zany mpampianatra framma zany, zany hoe olona tsy mendrika zany amin'ny fitona amin'ny fomba fijery amin'ny akapobeany zany le olona mpampianatra framma. Faharoa manoratra izy amin'ny Facebook hitanareo fa $10 ny zavatra soratany eo. Zany hoe tsy manana kompetansa ampianatra korokoa zany le ramatoa. Fahatelo amin'ny fomba fisainany loatra tena hoe éducatrice izy zany mpanabe izy a tsy tokony ao anatin'ny fisainana zany hoe andeha anentana hoe ataovy mihina amin'ny fatiny ireo vonoy ihany ireo zandarimareo. Zany hoe raha fitinina zany a tokony misy fandraisa ndraikitra fa raha olo loatra reny ny andeha anabe ny zaza malagasy a dia tsy tafavoaka zany tsika. Lasa tena hita hoe misimihitsy zany ny zanaky ny olona ty amin'ireny vohivohitra tsy ny tanàn-dehibe a misy ny zanaka malagasy any ambany vohitra tena hoe miaritry ny mafy any. Zany hoe ny diso no soratan'ilay mpampianatra tamin'ny Facebook tany amin'n'ity kommune ny besaka ity tamin'ny famonoana n'ilay zandary dia diso tsipelina ny fanoratana ny fehezanteny kanefa mpampianatra
Zezan nutina uresa na taonatniu. Fa umali dia nisi ni fanlura na aftova petina atu ni basi si ni bal. Aviam ni zandarmere pirenena uan ni ministeran ni fitaran. Asi ni ministeran ni filaminan paoka. Na taonten emni atu piratimandava ni lanuna na ufanlura na izani. Anapina ndrewa piantfunza no antuni anumezana izano ni ministeran ni fitaran. Uan ni polisi pirenena kusa dia anapina ni aftova petina za fa io pilatana ni jireo amin'ny fanenjehana ny olondratsy basy sy bala maromaro jireo ny fanazavana omen'ny ministry ny fitsarana andrimatoa Johnny andrimaifarivo ny lanonana izay nataondro anina tena dia fanataterahana ny fanapakevitra mivoaka avy eo amin'ny filankevitry ny governemanta ary izany filankevitra izany no nitondrany ny ministra mandrahana ny gendarmerie ny sec izany a secrétaire général de gendarmerie ny mikasika ny tokony hanampiana ny ao amin'ny ministère de sécurité publique sy ny ao amin'ny fitsarana izany indrindra mikasika ny fandarana ny fonja fitaovana mba hoentina miatrika ny filaminam-bahoaka izany a io moa izany dia araka ny izay misy eo am-pelatanana nataon'zareo a ka misy hanomenana dia izay no nitanterahan'izareo ka ny lanonana nataondro any zany dia ny famezana amin'ny fomba ofisialy an'ireo fitaovana ireo zany ho an'ny ministère de sécurité publique sy ny ministère ny fitsarana nymarimarina koa ho an'ny fiadidiana ny fandaran'ny fonja ny ministère ny fitsarana dia misy an'ireo mpiadidin'ny fonja zany a zay fantatsika fa manana karazana ona filazana azy qualité na paramilitaire zany hoe amin'ny ilany anankiray izy ireo mpanjara administratif fa manana koa an'izay karazana ohatrany hoe mahamiaramila an'zareo kely zay izay retetra zay zany a dia efa nisy hatramin'izay fa misy fitaovana dia nampiana manaona ny fomba fikarakarana sy anombo zao dia ny seg araky ny fanamboarana atao a ny ministère ny gendarmerie zany a ny secrétaire général de gendarmerie no isahana ny ataontsika hoe fampiofanana sy etsen-daniny ihany koa ny fandaminana ara-miaramila isan-karazany mba hanaraka ny rafitra sy ny fenitra miaramila na eo amin'ny fitantana na ny fomba fampiasana na ny fahaiza manao mikasika an'ireny zavatra ireny vaovaon'ny teknôlôjia kosa ireo renivohitry ny distrika rehetra manerana an'y madagasikara no ametrahana ny connexion tsona hoe hotspot ho an'ny taona raika amby roapolo sy roa arivo ity izany hoe isy toerana azahoana connexion wifi maimaipona hoy ny secrétaire général ny ministeran'ny poste sy ny fifandraisan-davitra ary ny aitao arakajy mirindra hotspot amina toerana efatra amby dimapolo no efa vita ny taona roapolo sy roa arivo ka hotoizana izany andriamatoa ranisa firiana secrétaire général no mitondra fanazavana amin'ny fandraisam-peo ny obinandrianina barjona mikasika ny hotspot wifi gratuit a zay apetraka amin'ireo tanàn-dehibe maro eto madagasikara dia tetika asa anankiray a natao a ampianarana ny olona fikirakirana ny teknôlôjia vaovao a sy ampiasana ny numerika amin'ny ankapobeny na lay ahitao arakajy mirindra amin'ny ankapobeny a io a tetika asa io ilay tetika asa dia tsy natao hoe angalana ny toeran'ireo opérateur na ireo orinasa mampiasa ny resaka fifandraisan-davitra amin'ny ankapobeny fa natao a ho fampianarana ny rehetra sy mba hahafahany rehetra misitraka n'izany hoe fampiasana ny teknôlôjia vaovao zany ny ezaka natao zany tamin'ny taona roapolo sy roa arivo a dia ny ametraka hotspot a amin'ny toerana dimapolo a teto Madagasikara dia amin'izao fotoana izao a de efa misy daholy a ny renivohiparitra rehetrarehetra sy ny distrika sasatsasany raha tena atao ny fitambarany de efatra amby dimapolo ny vita tamin'ny taona roapolo sy roa arivo a ny tanjona de hoe isaky ny renivohitry ny distrika rehetrarehetra farafaratsiny a dia tokony isy daholy dia zay zany no ezaka atao a amin'ity taona ity a raha mikasika n'io tetika asa hoe hotspot wifi gratuit io a dia ny tanjona dia ny hoe ametrana an'azy a amin'ireo renivohitry ny distrika rehetra zay mbola tsy mahazo a ho an'ity taona raika amby roapolo sy roa arivo ity
Lafin fanabiasana, mila mafisina ni fampiufana na ndo papianata mba wa ambun kukun farpaisa ndo pianata malagasi na na wa Antsoavu ni kona mepta na ni koalisyon nasional pour l'education pour tous mba wa mameipona tatire kan fapianara na umena ndo wankiz na tifamisiaza ni ezakaton fitundana mnisiat ni fampianara na tiambula mila mafisina izani ramatua yukaita rakutu arvuni fulua nasional ni kona mepta na ni koalisyon nasional pour l'education pour tous numana zava tu izom ni fantasa peo ni katiaran di agni rin. Akamena fulsen fatena fana biasa na niskaltawa one red san leis de ifa manuka kuntu kuni zereva na rewa ani privatisation sen commercialisation education eto ni filinetik ni atsin funa tu kufa gasre gasre ni vanya de si vofe kuni andikalai ten sasan. De yarana miantso amin'ny campagne mondiale izany feozany yarana miantso koa an'ireo governemanta maneratany izany feozany atsarony kalitao ny fanofanana sy ny fandraisana recrutement sy ny formation an'ireo mpampianatra ireo na ny formation continue na ny formation ponctuelle io a de tonga ny fotoana sy ao ambadiky ny covid akory ny anaovantsika fanabeazana sy misy kalitao ka omeo fiofanana anisan'ny fiofanana takinony mpampianatra zao a ny fahafahana manao a fiofanana à distance amin'ny alalan'ny réunion virtuelle formation en la virtuelle dia dikan'izay zany a efa tokony hijeren'izay ianareo gouvernementa etsyn-dany ko dia iantory manomboko izao ny système en établissement a ny enseignement inclusif ny sehatra hoe ampianarana ho an'ny fanabeazana mampiaty miazaka zao ley izy aleo tsy endrasantsika ireo ONG internationaux fa tena hiditra ao anatin'izany hoe edivanareo any amin'ny parlement mihitsy ny siny hoe système des établissements d'enseignement inclusif eto Madagasikara zany. Fanehokevitra momba nylay volamena 370 faingo dimy kilao izay tratra tao Afrika Atsimo avy aty Madagasikara sy ireo olona telo voatazana any an-toerana dia andrasana ny fitsarana any Afrika Atsimo izay atao amin'ny voalohany volana febroary izao satria ao izany no ahitana amin'ny pitsopitsony rehetra ny antony nahatonga ny fanondranana antsokosoko ny ainga avy aty Madagasikara fa manana zotanteraka ny firenena afrikana Atsimo hitazona andreo olona ireo sy amin'ny volamena ihany koa fa i Madagasikara kosa dia afaka manao ny fangatahana fifampirarahana amin'ny fitondram-panjakana afrikana Atsimo ny ampidina azy telo ireo sy ny volamena ihany koa fa ny hokevitry ny mpahalalana iraisam-pirenena ramatoa Arlette Ramarson izy a le responsable zany de sudaf afaka mitazona an'ilay izy ilay olona ilay satria ao amin'ny tany no hita ilay zavatra ao amin'ny tany no se passé ilay infraction fa tsy any Madagasikara ny ampahany fa ny ao amin'ny tany koa dia azony atao a no mitazona an'ireo olonireo ka zaho moa efa hatramin'ny voalohany vao nipoaka mihitsy ilay raharaha efa nytena hoe tena mingavy anareo sudafa tazonyireo satria tsy de crédible loatra ny sur le plan politique je dis pas hoe ny fitsarana fa sur le plan politique tsy de crédible loatra ilay tsy de crédible loatra le Madagasikara ka dia aleo a sudafa ihany manao ny rehetrarehetra dia raha ohatra ka ny sudafa mangataka complément d'enquête aty Madagasikara dia afaka mangataka izy afaka mandeha makaty izy na manao commission rogatoire izy hoe iny zao ny zavatra tenenyreto olonreto a ka mangataka complément d'enquête zay fa droany mihitsy ny hoe zony mihitsy ny hoe hitazona an'ireo olonireo ary zay mahatonga azy hoe misy antony mahatony tazony misy antony satria misy anagoavana be zany a hitany fa hoe avy amin'ireo olonireo satria izy ahoana moa no natongavany tao misy donneur d'ordre hatramin'izao ary ny tena mampagaga de hoe na donneur d'ordre zany hoe tonga de manontany izy fa izana nandefa anareo hatramin'izao mbola tsy fantatra tsy mazava mihitsy aty amintsika ny tsy mazava fa ny aminy angamba nefa mazava de toute façon tsy maintsy mandeha io amin'ny premier février de 8 ny marina amin'ny rehetrarehetra. Nresaka volamena indray manahoana azo ampidina resaka volamena raha ohatra ka anao le izy inona moa ny tsy ampidina anazy raha anao le izy ka hoe ara-dalàna ny nandefasana azy tany
de azo apodina azo atao zavatra ve tsy fa mila fanazavana mila zavatra mazava tsara zay vao azo apodina lisy vetsika manarina ny vaovao maraina ny radio Antsiva izay tompoko lahy sy tompoko vavy alohan'ny sarahana dia tsara ihany ny mampatsiahy ny vaovao izay nentina teto fa dimy no nampidirina mponja vonjimainka tamin'ireo nanakorotana ny tao amin'ny oniversité nantsiranana ny aliny alatsinainy fo ny talata teo ary 70 no niakatra teo anivo ny fampanaovana dia dimy nampidirina mponja vonjimainka ny sisana azo fahafahana fa ny any antsiranana ihany koa dia miakatra ny vidinentana noho ny aratsinny lalana vitsy ireo fiara vaventy mitatitra PPN no tonga any antsiranana simba ny lalam-pirenena fa enina any amin'ny valanjavaboary arovana no nanorim-pinenana ireo mponina any ampari bolana besakay any amin'ny distrikana Ambatondrazaka izany no antony anisorana azy ireo satria manimba ny tontolo iainany na mipetraka amin'ny tontolo manodidina ihany koa momba ilay rara namonoana n'ilay zandary tany antoerana ny lafim-baovao hafa ihany koa dia ny fanomezana fitaovam-piadiana tahaka ny basy ny bala avy amin'ny zandarimeraim-pirenena ho an'ny ministeran'ny fitsarana ho ampiasain'ireo ampiandry fonja sy ho an'ny polisym-pirenena njakandriana vontsono teto amin'ny fanolorana tojorandriaramalala mitetsy amin'ny lafiny teknika amin'ny valora toy ny mahazatra ny feongazety fandarana sehatra ho an'ny mpianaorin' izay manomboka amin'ny folora sy amin'ny araika ambin'ny folora mita tao vovonana ny vaovaotselatry ny radio Antsiva amin'ny ity tapany maraina sy ny atoandro ity